fotoana izao isika amin'ny alalan'ny fandraisana fitenenana samihafa. Ary satria moa hifampitsimbinina ny fotoana dia noezahana ho teny fohy izany. Ka ny amin'ny maha ho voalohany dia ny avy amin'ny fjkm Ambovona. Avy eo ny fianakaviana. Rehefa vita izay ka mirava isika, ireo rehetra izay mbola te hamefa ny adidiny sy ny anjarany amin'ny fiombonana moa dia aorianan'izay fifaran'ny tenin'ny fianakaviana izay no manatanteraka. Eny ary tompoko, noho izao fahoriana izay midona amintsika mianakavy izao, ny fjkm Ambovona dia mahatsiaro tokoa ny fisian'ny fahabangana ary dia miara-miondrika sy malahelo aminareo satria izay no maha nofo antsika. Ary ny ny fjkm Ambovona koa nefa amin'ny maha kristianina azy dia te hanasa anareo hiara-hitraka eo am-pandrenesana ny tenin'i Jesoa Kristy, ilay fananganana ny maty sy fiainana. Ary izany no tenin'ny filazantsara ambaran'ny Fiangonana aminareo, fananganana ny maty i Jesoa. Koa aza malahelo ny fonareo. Ary hanehoana amin'izany amin'ny endrika hita maso dia misy varaventy kely vao-dranomaso ho an'ny velona atolotra amin'ny anarany. Tompokolahy sy tompokovavy, mijoro eto ny tenako hanao teny fohy, teny fisaorana amin'ny anaran'ny fianakaviana manontolo. Raha ny marina tokoa ry havana. Tsy ny tenako izao no tokony handray izany anjara fitenenana izany, satria ireo anivon'ny fianakaviana mbola ao tokoa ireo ray aman-dreny fotsy volo amin'ny tany ela netezana lava volo izay tena tompon'ny teny. Ao ireo mitovy saranga amin'ny teny, ao koa ireo zandry mahaleo mahalasa, ao ireo andriambavilanitra kitapon'ny fonosana. Kanefa ity ry havana no tonga amin'ny fitenenana manao hoe, Teny nomena hono ka mahasolangy ka raha tsy nomena dia mahajoko. Ka eo anatrehan'izany indrindra no anaovana azafady, anaovana azatsiny. Manao azafady ho fangatahan-dalana hiteny kanefa manao azafady ihany koa ho fanomezam-boninahitra ireo rehetra izay voalaza teo ireo. Tompokolahy sy tompokovavy. Ny voalohan-teny dia ny fisaorana an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra satria tanteraka soamantsara ankehitriny ny amin'izay adidy tokony ho notanterahana ny amin'ny nofo mangatsiakan'ny Fanja Razakarivony. Feno fisaorana an'Andriamanitra mandrakariva izahay, teo amin'izay rehetra nitantanany, teo amin'izay rehetra nitarihany ihany koa, ary eo amin'izay nahalavorary izany araka izay niheverana azy. Eny, ho an'Andriamanitra irery ihany tokoa ny voninahitra tamin'izay rehetra azony tanterahana. Manaraka izany ry havana dia misaotra antsika rehetra. Raha ny marina dia tsy te hanavakavaka izahay, tsy te hanoritsoritra eo amin'izany fisaorana izany. Ao isika rehetra izay manatrika itony no iantefany izany fisaorana izany. Isika mpikambana ao amin'ny ffmm sam. Isika tapaka sy namana. Isika fianakaviana manontolo izay nanotrona teo amin'izao fahoriana izao. Eny, raha lasa tokoa i Fanja Razakarivony, dia toa nangahiahy ireto zanany, Lina sy Tahiry, Narindra, Zarasoa. Lasa ilay andry niankinana. Lasa ilay dada izay nihantahantana. Toa very hevitra. Toa maizina ny tany aman-danitra. Kanefa teo anatrehan'izany indrindra no nijoro ianareo. Tonga ianareo havana, tonga ianareo tapaka sy namana, tonga ianareo fianakaviana. Tonga nitondra ny teny fampaherezana, tonga nitondra ny fampiononana. Eny, tonga tokoa ianareo nanao tongotra miara-mamindra, nanao soroka miara-milanja, nanao fo miara-mitempo teo anatrehan'izany fahoriana izany. Eny, tonga ianareo nahafoy fotoana, nahafoy andro, nahafoy asa, nahafoy vola aman-karena. Naleonareo tokoa ny very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana, ary dia tonga nanotrona ianareo. Eny, tsy teo amin'izao fahoriana izao ihany aza fa raha mbola tao anatin'ny aretina tokoa i Fanja dia efa tsaroana ianareo izay efa tonga namangy, nitrotro am-bavaka, Nampahery teo anatrehan'izany fitsaboana izany. Ary rehefa tonga ny fotoana izay niantsoan'ny Ray azy, dia tonga ianareo nidodododo. Raha tao an-tokantrano tao Anosibe, dia efa tonga ianareo nitsapa alahelo, tonga ianareo nampahery. Ary rehefa nafindra teny Ivato aza dia tsy nahalavo-tany anareo izany, fa nanao tsy omby aloha ianareo, nitondra ny teny fampaherezana, naneho ny fitiavana, naneho ny amin'izany fihavanana izany. Koa tsotra ny tenin'ny fianakaviana, izy, ny zanak'i tompokolahy, ireo mpiray tampo, ny fianakaviana manontolo. Misaotra tompoko, mankasitraka indrindra eo amin'izany fihetsika feno fitiavana izay nasehonareo izany, fa tsaroana tokoa fa nahazo hery. Tsaroana tokoa fa nahazo izany fampiononana izany satria tsy nataonareo tahaka ny vato natsindiazana izy ireo. Tsy navelanareo irery tao anatin'ny fahoriana fa tena nasehonareo izany fiombonana sy ny fifankatiavana ary ny amin'ny fihavanana izany. Ka hoy izy ireo manao hoe, Sitraka enti-matory izay rehetra notanterahany hovaliana raha mahatsiahy. Kanefa amin'ny maha olombelona moa, eo ny mety ho fahalemena, eo ihany koa ny mety ho fanadinoana, dia hoy izy ireo manao hoe, Ilay Andriamanitra Tompon'ny zavatra rehetra, Izay mahefa ny zavatra rehetra ihany koa Izy, Izay nahita ny amin'ny fitiavana izay nasehontsika, izany Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy izany no hamaly soa, hamaly fitia antsika tsirairay avy. Eny, mba hahita soa, hahita fahasambarana eo amin'izay toerana sy ny sehatra rehetra izay misy antsika tsirairay avy isika ireto. Raha fintinina ry havana ny teny ho antsika rehetra izay manatrika eto dia izao manao hoe, Misaotra tompoko, misaotra indrindra, misaotra dia misaotra, misaotra ho tahian'Andriamanitra. Izy ireo moa ry havana dia mbola te hanamafy izany teny fisaorana ho amintsika izany. Ary na dia efa mandroso dia mandroso tokoa aza ny andro, efa madiva ho alina dia hoy izy ireo manao hoe, aa, reto olona maro be reto a, aleo izahay handray tanana azy ireo. Ka dia handray tanana antsika izy ireo a, hijoro ao a, hanatitra ny fisaorana antsika. Isika kosa dia mbola hampahery ary hanamafy ny amin'izany fampaherezana izany. Ny fianakaviana ry havana dia manolotra adidy ho an'ny fokontany Ampahimanga. Raha mba misy olona solontenan'ny fokontany eto dia mba manatona mandray izany. Dia ao ihany koa ny amin'ny solon-tsavony ho an'izay mpikarakara izao fasana izao ary ho an'ireo valala mpiandry fasana. Dia mba manatona eto tompoko an izay mba solontena ho amin'izany. Allez, dia tompoko an fokontany an. Solon-tsavony. Valala mpiandry fasana. Mbola miasa ao. Eny ary tompoko anka dia tanteraka tsakany sy andavany izany rehetra izany. Ny fiangavian'izy efatra mianadahy sy ny mpiray tampo moa dia izao hoe mba hampaingana antsika sy fitsinjovana antsika kosa dia izao hoe mba mandray tanana antsika izany a fa mba tsy manoroka mandray tanana azy ireo isika dia manao ny teny fisaorana dia mirary soa antsika rehetra ry havana ho tody soamantsara any amin'izay tany niaviantsika rehetra avy isika tsy ho solafaka an-dalana ho tahian'Andriamanitra dia mankasitraka tompokolahy mankatelina tompokovavy misaotra indrindra tompoko.